Nidina teny ifotony kosa ny antoko hvm androany, nanome tolo-tanana ny vahoaka eny amin'ny boriborintany fahefatra. Hetsika fanadiovana lakandrano no notanterahina nandritra izany fidinana ifotony izany. Lalan-drano mirefy 650 metatra, niainga vao Nosy Be Andrefana faharoa, voaka avy eny Andavamamba no diovina amin'ny alalan'ny tetikasa Imona asa tanamaro izay karakarain'ny antoko hvm. Olona 70 sahirana sy tsy an'asa, notsongaina tamin'ny fokontany manodidina no nomena tombandahiny ary manatontosa ny asa mandritry ny dimy andro. Miasa mandritry ny adiny enina isan'andro izy ireo ary mahazo tambin-karama 3000 ariary isan'olona. Ny mponina avy eto ihany no mandrafitra ny fitaovana nampiasaina amin'ny fahadiovana. Nandritry ny roa taona izany tsy nisy fikitihana mihitsy io canal io nefa lalambe ivoahan'ny rano rehetra rehetra manodidina ny faritra. Nanomboka tamin'ny 2012 izany ny farany ilay izy, 17 huit 2012 dia tsisy nanao mihitsy dia ny programme, ny problème amin'ilay izy izany izao tena efa tsentsina fako be dia raha misy izany fiavian'ny orana dia lasa miparitaka amin'ilay faritra iva rehetra rehetra tompoko ny rano. Manentana an'ilay mponina rehetra rehetra izany mba tsy hanary fako, tsy hanentsina an'ilay canal intsony tompoko. Afa-po amin'ny fisian'ny hetsika ny mponina. Faly izay amin'izao misy asa atao izao fa izay raha ny tanàna tsisy asa atao fa mipetraka fotsiny eran'ny tanàna. Tianay tenenina aminareo dia misaotra betsaka anareo mpiara-miasa amin'ny ny vadin'ny filoham-pirenena aloha izay a, mijery anay aty ambany tanàna, ireo izay ny vahoaka sahirana eto ambany tanàna izany, dia nareo izany isaoranay lehibe amin'ilay manome asa anay satria izay a sady samy madio a tanànanay izay mandray saram-bola sady Fahasalamana zany miaraka amin'ny vola dia misaotra betsaka anareo zany zay amin'ny fidinanareo aty mijery anay. Araka ny nambaran'ny mpitarika ny hvm tonga teny an-toerana dia ho fandraisana andraikitra amin'ny fanatanterahana ny politikam-panjakana ho amin'ny fampandrosoana ny hetsika. Tsy adinon'izy ireo ny nanentana ny mponina mahazo tombontsoa tamin'ity tetikasa ity mba hitandro ny fahadiovan'ny lalan-drano aorian'izao asa fanadiovana izao ka hifampitaiza sy hifanentana hiaro ny lalan-drano tsy ho lasa lalam-pako intsony. Hotohizan'ny antoko hvm izao hetsika izao any amin'ireo boriborintany enina eto Antananarivo ary efa mahavita hetsika Imoco ry zareo tany Mahajanga.